fotoana sy ny fotoatin'ny programana sa izay ampafantarina sy zaraina sy ampitaina ny kandida Lalatiana Rakotondrazafy amin'ny vahoaka an'Antananarivo dia ny tena mampisongadina azy ity a izay programana sa izay namana Ambinitso dia ny filazan'ny kandida Lalatiana Rakotondrazafy hatrany hatrany fa budgetisé daholy ireo teboka isantsika asa isatokony ao anatin'io programa io. Ny dikany hoe budgetisé zany raha tsotsorontsika de hoe efa voafaritra melo efa hita melo ny vola hoentimanana n'la asa zay ho atao. Ohatra zao miteny teo hoe raha tarya andotapenaka sy zay fisidiana tokantrano nataony sy ny ekipa miaraka amin'nomaly a de nambarany tsara ny fanamboarana ny tsena sy ny ataontsika hoe fandravonana n'izay olana isatokony eny amin'ny tsena ny Bagdada sy tsena ny Komeny a akotran'la filazana hoe tsy ekena tsony mihitsy ny fanomezana fotsiny amin'izao ampimamba fotsiny amin'izao ny tany izay tokony hoan'ny olom-pirenena malagasy afahany miasa kanefa ndeha amena vahiny ray sy roa fotsiny de tsy ekena tsony zany de teny zany any nylazany amin'izany fanamboarana isa tokony eo anivon'ny tseny zay raha zay fotsiny ohatra de ny fanambarany any koa fa efa budgetisé zany asa ho atao zany zany hoe efa hita meloha voafaritra meloha ny vola hoentimanana azy. Inona moa no hoe vola hoentimanana azy a efa any amin'ny roa taona mahery tany Lalatiana Rakotondrazafy sy ireo mpiaradia manapahaizana momba n'izany maritsika tsara fa akoatran'ireo manapahaizana isa tokony zany eo anivon'ny fikambanana Freedom la sy Lalatiana Rakotondrazafy zay efa fantatrantsika koa ny traikefa sy ny faripahaizana ny tovoziny a na teto toerana na tany ivelany amin'ny fananany MBA fotsiny ohatra avy any amin'ny université malaza any Eropa any a dia ao maro de maro koa ireo ataontsika hoe manana ny traikefa sy ny fahaizamanao ary faripahaizana na amin'ny lafiny ara-bola io na amin'ny lafiny araky ny lalàna io na amin'ny lafiny sosialy io a mamy ireo anatin'ny Freedom ao ary misy ihany koa reto avy aty avelany zay makasitraka ny Lalatiana Rakotondrazafy tsy miambahamba mihitsy nanatona azy a ary namorona n'ireo ataontsika hoe fivondrona n'ireo manana traikefa sy manao fahaizamanao ary mana fahalalàna sy ny ataontsika hoe ny fahaizana amin'ireo sehatra isa tokony eto anivon'ny tanàna Antananarivo ireo ka hitondra an'izany vaaolana amin'ny entina anafaka n'Antananarivo zany satria zay moa ny teny filamatra tanànako afaka zay ny teny filamatra entiny Lalatiana Rakotondrazafy amin'izao fotoana izao amin'izao filatsaha kovidina ho ben'ny tanàna izao dia amin'izay fanana ny olona maro a manana ny traikefa sy ny fahaizamanao ary fahalalana sy ny fahaizana amin'ny sehitra isa tokony izay a no izy raha teo efa ao anatiny a no manampy be dehibe azy mihitsy amin'ny fandravonana an'izany programa anasa izany karaka tenentsika teo de budgetisé fa tamin'ny roa taona mahery efa nandritriny roa taona zay no nijerevana izy ireo a hoe inona daholy no tokony loha ranom-bola ary ko ny voafaritry ny lalàna mety ho azo eo anivon'ny tanàna Antananarivo eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo zany ahoana ny fomba entina manatsara zany fidiram-bola zany a nefa any kosa tsy manitsakitsaka ny zoan'ny olom-pirenena tsirairay azy sy ny zoan'ny fandrarana lay ataontsika hoe droit d'entreprenariana droit d'entreprise zany a kanefany a manatsara fidiram-bola de rehefa vita zay rehetrarehetra zay zany efa vita dia avy amin'ny alalan'izay no nanaovana fitsinjarana ary koa nanokanana sahady ny eritrereta nanokanana sahady hoe rehefa tonga eo anivo ny fitantanana ny tanànana Antananarivo a de ny ampahambola ohatra zao a anaovana ny fanatsarana ny tsena ny ampahambola ohatra zao anaovana ny fanatsarana ny lala ny ampahambola ohatra zao anaovana andre eo reo programa isa tokony zay vaovafaritra amin'izany hitondrany Lalatiana Rakotondrazafy ny tanànana Antananarivo zany raha sitrokitsika pony eto Antananarivo ny anaovany an'izany zay ny ataontsika hoe marika manokana tena mampisongadina any Lalatiana Rakotondrazafy izay fisiny sahady na de mbola tsy eo amin'ny toerana ary izy hoe famariparitana sahady a no hoe vola hoentimanana anatanterahana an'la asa programa anasa isa tokony zay mahatonga azy namana Ambinitso a amin'la principe de redevabilité koa zany hoe sy ny izy raha teo moa araky ny filazana ombinimbiny de
taiza ara politika ny tompoko lahy irozoza maleo zay manindra indra mihitsy ary manao zava-dehibe ny atao hoe etika politika dia amin'izay principe de redevabilité sy zay resaka etika politika zay dia tsy ny ambahamba mihitsy lah tena kotra za fo maly nylaza teny andotapenaka fa raha sanatria nyvavana diny lelaka misy ny tsy fahavitana na hoe ataontsika hoe tsy fahavitana reo toky zay nomeny amin'izany fantarana asa zany a dia mahazo esorona tsara eo amin'ny toerana izy na koa manala tena zany defi alefan'izany no mampilaza amintsika fa olona vonina hiatrika rehefa manana ny traikefa amin'izany izy a ary zany mahatonga azy miteny hoe raho hoe manao an'izay defi zay zany a amin'ny alalan'ny etika politika hoe alefako le ataontsika hoe fanampy ary tsy maintsy hotaterahana ary ampitomona an'izany no ilazana ny an'izany hoe vonina mihitsy ny atraminy hoe me azo esorona na mety hiala raha ohatra ka sanatria tsy vita zany zany moa marika mitohaka mitenda fa manana ny fahatokisana tanteraka izy amin'ny avitany an'izany programa anasany izay